Hevitra androany ary tsy hijanona androany ihany aho fa mandra-pahavita ny eritreritritsika tsirairay avy izay tokony hahasoa an'ity firenena ity. Ny anjara fitenenako dia ny fisaorana. Fisaorana voalohany indrindra anareo namaly antso. Tsy nisy fampilazana tamin'ny haino aman-jery, tsy nisy fampilazana tamin'ny gazety, Fa nifampiantso itsika, ohatran'ny nihaonana tamin'ny 9 jolay teo dia tonga ianareo, raha 700 isika na 800 teo eo tamin'ny 9 jolay, efa nihoatra ny 3000 mahery tsika androany ka dia mankasitraka, mankatelina amin'ny fahatongavanareo marobe. Misaotra ihany koa an'ireo namana izay nasaina, antoko politika, Olon-tsotra, olom-be, na avy eto Antananarivo na avy any amin'ny faritra namaly fiantsoana, misaotra fa noporofoinareo androany fa mitovy hevitra, mitovy tanjona ny Malagasy dia nitsaharan'ity fitondrana ity amin'ny faran'izay fotoana haingana indrindra ka dia manomboka amin'ny herinandro ambony, avondrontsika ny hery, anasorantsika ny hery. Tsy hipetraka intsony itsika, ho tohizantsika ny tolona satria efa mizaka ny tsy rariny ny vahoaka Malagasy. Voatanisa teo daholo ny zavatra mahazo antsika. Ny farany nampiainana antsika dia hitantsika ny valin'ny fanadinana teo. Nijaly, nihinana vary tapa-kibo ny vahoaka Malagasy, ny ray aman-dreny nampiana-janaka. Niaritra ny mpanabe kanefa reny ny vokany satria sahirana na ny mpanabe na ny ray aman-dreny ary mazava ho azy sahirana ho azy ny zanaka tsy nahavita ny fianarana ka reny ny valim-panadinana. Ka hoy izahay hoe. Eo anatin'ny fisaorana ihany aho. Misaotra anao zay Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina. Niezaka ianao nandritra ny 2 taona sy tapany fa hitan'ny besinimaro fa tsy mety ka dia manajà tena re tompoko, mialà amin'izay fa zay ny andrasan'ny vahoaka malagasy aminao sy ny firongonao. Milaza ianareo fa tsy manara-dalàna ny vahoaka malagasy. Milaza indraindray misy namana mpitandro filaminana milaza fa hampihatra ny lalàna. Ampiharo amin'ireo nangalatra ny volam-panjakana sy nanodikodina ny volam-panjakana aloha izany lalàna izany dia ho hitan'ny besinimaro fa tena miaro ny lalàna marina sy ny ara-dalàna ianareo. Fa raha izay no tsy voavita, Sarotra ny ilazanareo fa miaro ny ara-dalàna ianareo ary ny vahoaka malagasy dia tsy maintsy hijoro izany hiaro an'izay ara-dalàna izay nitsakitsahanareo rehetrarehetra izay. Tsy mitady tetezamita izahay fa mitady fifidianana madio, mangarahara, hisafidianan'ny olona izay tokony hitondra anazy eto amin'ny tany sy ny firenena. Malalaka ny Malagasy ny hifidy ao anatin'ny mangarahara tanteraka. Malalaka ny Malagasy hisafidy ary rehefa tsy mahavita dia tokony mahatsapa tena manome ny mamerina ny fahefana eny amin'ny vahoaka Malagasy mba tsy hahatongavan'ny korontana sy ny mety fahasahiranana eto amin'ny firenena. Satria raha sanatria ny vava misy korontana eto, Dia ho raisinay tompon'andraikitra ianareo izay mampijaly vahoaka sy mamono vahoaka satria izahay dia tsy hanaiky ho ampijalianareo sy hovonoinareo ho maharitra intsony ary raha ohatra ianareo namenay 2 taona sy tapany dia mba ameo anay ny 2 taona sy tapany manaraka hisafidiananay izay hitondra ny fitany sy ny firenena. Tapitra teo ny famitapitahana. Tapitra teo ny ronono atavy, fa isika mianakavy ny tompon'ny fahefana, isika ny tompon'ny lakile hoy Damama teo ary dia ho ataontsika. izay havanona, izay hametrahana miaraka izay firenena ho an'ny taranaka fara-mandimby satria tsy mendrika an'izao ny vahoaka Malagasy, tsy mendrika an'izao ny tanora Malagasy, tsy mendrika an'izao ny ray aman-dreny izay namono tena hanangana an'ity firenena ity ka manomboka izao Dia hitohy ny tolona, miverina eto tsika amin'ny herinandro ambony, amin'ny heriny toy izao, tsy hifanao antso avo intsony, fa efa samy mahalala fa eto ny Ambohipihaonana, tonga eto ireo namana avy any amin'ny faritany nandray fitenenana teo, miantso an'izy ireo koa, miantso antsika vahoakan'Antananarivo iray manontolo, antsika i Madagasikara, antsika ny firenena ary antsika ny fanjakana hanavotana miaraka ny taranaka fara-mandimby. Ka dia mankasitraka tompoko ô! Mankasitraka amin'ny anaran'ny hetsika Mitsangana ry Malagasy antsika tsirairay avy, Andriamanitry ny fiadanana, manan-karem-pahasoavana, Malala ny zavatra rehetra ary indrindra indrindra hitsinjo ny hoavintsika mianakavy anie hitantana ny diantsika fa dia misaotra mankatelina ny fahatongavanareo teo teto amin'ny herin'ny androany indray ny fotoanantsika eto misaotra tompoko lahy mankasitraka tompoko vavy ô!